Vao hafa kosa indray Hetsika fanomezan-drà nentin'ny mpikambana ao anatin'ny Lions Club Antananarivo nanamarika ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ity fikambanana ity teny amin'ny Jumbo Score Ankorondrano izy ireo nifampitaona nanao izany Hetsika izany. Tao amin'ny tokotany be an'i Jumbo Score Ankorondrano no nifampitaona ireo mpikambana eo anivon'ny Lions Club Antananarivo nankalaza ny andro iraisam-pirenena manamarika ity fikambanana miasa ho an'ny sosialy manerana ny firenena manjatony ity eran'izao tontolo izao. Raha ny teto Antananarivo manokana dia Hetsika fanomezan-drà nentin'izy ireo nankalazana izay andron'ny leonisma androany izay. Androany aloha dia manerana an'izao tontolo izao. 208 pays no misy ny Lions Club Ankorondrano dia manao asa Hetsika daholo manerantany fa izay eto Madagasikara dia araka ny fanomezan-drà tena vizinay fanomezan-drany ary misy ireo manao dépistage fiarahana misy ny manentana ny olona Ankoatra ny Hetsika fanomezan-drà dia manatanteraka Hetsika ara-tsosialy maromaro ihany koa Lions Club ka anisan'izany ny ady amin'ny tsy fahajambana. Raha ny andro amin'ny manokana dia 80% ka hatramin'ny 200 ny olona no heverina fa hanome raha mahamaimpoana omena ny tahirindray eny amin'ny hôpitaly HIRA.